Fiombonana, fifaliana. Vanim-potoana ny fialam-boly sy fialan-tsasatra izao, andao hihaona fy e! Ahoana fy? Ahoana fy? Ahoana fy andiany fahatelo eto Toamasina. Ny faha-16 ka hatramin'ny faha-19 ny volana aogositra 2023. Eo anoloan'ny lapan'ny tanànan'i Toamasina. Foara be ahitanao. Asa soa, fitsaboana maimaimpoana sy fitiliana ary fiofanana. Varotra, taozavatra, akanjo, sakafo, fitaovam-pianarana. Fialamboly, rindran-kira, lalao sy fifaninanana isan-karazany. Mpanohana, Orange Madagascar. University Ravelojaona. Amadia. Marie Stopes. Midi Service. ASEP. Baobab mpiara-miasa. PSI. KPMS. Media Radio. MBS. Kolo TV FM. Sicel Radio. Sky Santi. Radio Fahazavana. Infolène 034 18 568 96. 034 18 568 96.